Ninisongadina ny andro omaly moa dia niverina nitsidika ny toby ankaramalaza ny filoha Mikael Randrianirina, niverina teny amin'ny toby ankaramalaza ny filohan'ny fanavozana kolonel Mikael ny andro omaly, toerana izay nanokanana azy ho mpiandry. Marina moa fa tany no niorenany voalohany teo amin'ny andro sy ny adidy ara-panahy alohan'ny nitondrany andraikitra nasional lehibe. Nambarany fa tsy mora ny adidy napetraka taminy ka izany indrindra no antony niverenany tamin'ny io toerana io. Nisaotra sy nangataka ny vavaka ny mpiandry, ny ray aman-dreny ary ny fiangonana ny filoha mba hanampy azy hanatanteraka ny andraikitra masina izay natolotra ny vahoaka azy. Fa anisany zavatra hafa izay nahoraka ihany koa moa ny resaka fivahiniana ny filoham-panjakana kolonel Mikael Randrianirina ny tany ampitan-dranomasina Dibay. Nanambara ny gazety anabaka Africa Intelligence fa niona tamin'ny ireo diplomate émirien, amerikanina sy israeliana ny filoham-panjakana kolonel Mikael. Nisokajiny ity gazety anabaka ity ho déplacement confidentiel mo ity fionana ity, nigadina tao Dibay ny 6 Desambra lasa teo ary nitododoha teto an-tanindrazana ny 10 Desambra alina ny filoham-panjakana. Nisy ihany koa ny fionana teo aminy sy ny sekretera am-panjakana misahana ny fifandraisana iraisam-pirenena Rim Ibrahim, niombana betsaka tamin'ny resaka angovo sy ny rano no votoatindresaka nisy teo amin'ny roa tonta. Noraisiny ilay mpanefoefo amerikanina Eric Prince ihany koa ny filoham-panjakana, ny aloha lalana ny filoham-panjakana tamin'ny tidiany ity ny filohan'ny antirimiram-pirenena Andriamatoa sy teny Randriana Soloniaiko raha ny nambarany ity gazety anabaka ity. Ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta Andriamatoa Hery Salama Rajonarivelo ihany koa etsy andaniny dia any Frantsa. Eo moa ny fanambarana izay nataon'ny gazety anabaka Africa Intelligence ny mikasika ny filoham-panjakana kolonel Mikael. Rehefa voalaza sy voazara moa ny mikasika aniny filoham-panjakana kolonel Mikael iny dia ndeha arisika ivadika kely any Befotaka Nosbe Ampasindava. Tonga ary hitondra vaolana ny ministry ny fanajarena ny tany sy ny raharahantany Andriamatoa General Lilson René de Roland. Tsy laza zavatra betsaka intsony isika mikasika an'ity ministra ity fa ndeha aloha hijerivantsika kely na hafaliany vahoaka koa satria tonga ny ministry ny fanajarena ny tany sy ny raharahantany Andriamatoa General Lilson René de Roland hitondra vaolana amin'ny tany izay nalainy vahiny mpanambola ankeriny. Maringa no babe, maringa no babe. Hello, hello, yeah. Saya nanggata kaputasan tanti depuis China mianga. Saya nanggata Madame Liliane, Monsieur Yvon Baobab yang panjang baru nanggata ke China hazu. Tam kita 2017 losin Raja Bali tanti ati mamukwan jusqu'à losin Raja Bali. Tayo fite wati de 50 ans am nangaran Raja Bali at preuve diable. Bon, ima publiket hafa. Magnetiky fa hijerena zany fandehan'izay rehefa zavo zay tsy radary ny kavisika mileny dia ho an'ileny Le problème na eto zegny tanay ity réserve foncière touristique RFT karaha Sakatia fo. Fa Sakatia nazy Green Madaland, ninay eto nazony Rajabali. Zay jiaby plus de 30 ans ny mangataka taratasy mikarakara dossier mangataka bay amin'ny fiteotiky tsy namiagna tampotampoka teo 2017 karaha taony arabakan-danitra ny latsaka taminay nazony Rajabali taninay jiaby 23 hectares misoratra amin'ny Rajabali zay misy preuve nahazo bay amin'ny fiteotiky de 50 ans Rajabali amin'ny taninay ity ke zay malahelo zay mangataka ke zay ravoravo tena ravoravo navian'ny ministre ny aménagement du territoire. Efa plus de 30 ans iadivanay tamty io za teo tsara nisy mpitondra fanjakana ministre tsara nisy navy taminay taty. Niany 8 novembre 2025 navy ministre Lilson mazay tena mankasitraka mangately
fahaviany aminay aty ary magnategna fa ovava problemnay. Ino moa ny mikasika ny ministry ny fanajarena ny tany sy ny raharany-tany Andriamatoa General Lilson René de Roland fandeha resika hilaza indray ny mikasika ny filoham-pirenena teo aloha ilay filoham-pirenena izay tena mbola mamy ny vahoaka ny Analamanga indrindra. Marika Ravalomanana na Ravalomanana Marika moa dia mankalaza reny tsingeritaona naterahany anio 20 Desambra 2024. Miarahaba ny filoha teo aloha Ravalomanana Marika moa izay ato anatin'ity chaîne ity aingane ho elavelona ary ho mbatsika mianakavy ane Andriamanitra andriananahary. Zay ihany koa no namarana ny videontsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo na vitanay hainao hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka iato misesisesy. Zay fa tsy halavana ny resaka hametra beloma izay veloma vetivety amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ry tompoko lahy veloma tompoko vavy.